Manaona ho antsika iaby. Somary ataoko fohifohy ny vidéo-ntsika androany fa gnahy zany fanontania satria misy raha mahatseriky anakahy. Fanontania tsotra zany gnahy ty ary mahagaga anakahy le raha mahatseriky ahy. Tamy 2009, Tamy 2009 laha tadidintsika iaby ary sur fa tadidintsika surtout nareo Antananarivo ao mahatadidy ny raha volagniko ity. Tamy 2009 lafa hiniliny fitondrana tamizany ny radio viva, ny télé viva, Ndroy tompon'ny télé viva am radio viva igny nitariky gn'olo higrevy noho ny fagnilian'ny radio viva sy ny télé viva tam fotoa io. Roy roso aby koa ro be gegy isany nandeha nilahatsy hitaky an'izao famoahan'ny radio viva amin'ny télé viva. Fananan'olon-tokana io. Tsy fananam-bahoaky ny ny télé viva amin'ny radio viva a! Tsy misy idiran'ny fiainam-bahoaky ny fisian'ny télé viva amin'ny radio viva tamin'ny fotoan'io. Vola miditra amin'ny télé amin'ny radio viva tamin'igny ampaosin'ny tompony agny fa tsy misy mandeha amin'ny vahoaka agny ndre ariary. Nandroy ro be gegy aby nilatsaka an-dalambe nitaritin'ny tompon-draha igny higrevy. Tiako zany ny raha mahatreraka anakay. Ny mahatreraka anakay de zao, nambelan'ny mpitandro filaminana nandeha ny grevy fitakia fananan'olon-tokana Tombotsoan'olon-tokana nambelan'ny mpitandro filaminana lalaky ny grevy ny grevy la jusqu'à amin'ny kianjan'ny demokrasia kianjan'Ambohijatovo kianjan'Ambohijatovo io moa lafa nitafita moa nitandrina ny liny nefa hoe io kianjan'ny demokrasia lafa nitafita iny da hiniliny tsy natao kianjan'ny demokrasia fa hiniliny zay aloha de efa raha raiky managegy olo raiky zay. Fa ry mpisolenaky moa la mbo manao an'ity avao. Zay zany ny raha mahatseriky ahy. Ampoliko ndraiky, fananan'olo tonga, vola militsy amy radio viva sy ny tele viva tamy fotoa io tsy mandeha amy vahoaky agny ndra ariary fa ampaosin'ny tompony agny. Fa nambelan'ny mpitandro filaminana malalaky ny grevy la nitohy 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 la jusqu'à fanonganam-panjakana iny. Avy toy tsy fisian-jiro toy, tsy fisian-drano toy, fiainam-bahoaky, marary ny vahoaky ny tsy fisian-drano sy tsy fisian-jiro, laha miroso amizay ny vahoaky miboaky haneho ny fahalahelony sy ny hatezerany sy ny sy ny tsy fahazakana ny tsy fisian-drano tsy fisian-jiro, Sakana mpitandro filamina, atao fa magnakorotaky, atao fa mitady korotana, hum, mahatseriky, fiainam-bahoaky nefa io, tsy fisian-drano, tsy fisian-jiro, fiainam-bahoaky, fa fiain'olon-tokana, tombotsoan'olon-tokana, société-n'olon-tokana roy nambelandreo malalaka soa hanao grevy gn'olo, hum. Fa toy fiainam-bahoaka tiky maharary ny vahoaka amin'ny tsy fisian-drano amin'ny tsy fisian'ny jiro tiky aha! Ataondreo magnakorotaky tsy mahazo lacrymogène boum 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 zay avao zany mahatseriky anakahy zay zany raha mahatseriky anakahy hoe manakory aia zany no ambony kokoa ny fiainan'olon-tokana, fananan'olon-tokana, tombotsoan'olon-tokana ve sa ny fiainam-bahoaky sy ny marary ny vahoaka? Zay avao zany ny iray mahatseriky anakahy zay. Tsy haiko hoe samy manakory ny hevitritsika fa amiko zany ohatran'ny hafahafa zay raha zay. Fananan'olon-toka roy arova ame malalaky ny olo higrevy hamoahany radio, vola miditra am ra- ampodiko avao, vola miditra am radio igny tao sy ny tele tao tsy mandeha am vahoaka agny, tsisy tombotsoa am vahoaka ndre aria- ndre ariary ariary am-paosin'ny tompony agny, fa toy jiro sy rano iainam-bahoaky tiky zany sakana vahoaky mitoreo, voilà. Spécial tsika gasy, spécial tsika gasy.